Vatsim-pitahiana ho anao, vatsim-pitahiana ho anao anio. Ny teny izay hampahery antsika indray amin'ity andro maraina ity dia ho hitantsika ao amin'ny Matio, Matio toko fahenina ary ny andininy fahatelo amby telopolo ka hatramin'ny faha-34. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Fa katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany, dia hanampy ho anareo izany rehetrarehetra izany. Ary amin'izany dia aza manahy ny amin'ny ampitso ianareo, fa ny ampitso hanahy ny azy, ampy ho amin'ny andro ny ratsy miseho ao aminy. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra Rainay, Rainay tsara indrindra, Misaotra Anao izay noho ny amin'ity andro maraina ity, izay notahianao anay nandritry ny iny alina iny ka tanteraka tokoa ny teny hoe Jehovah no mpiandry anay, tsy mba manan-java-mahory izahay. Ankehitriny nefa dia mahatsapa izahay fa be ahiahy, be tahotra, be zavatra mampiasa ny sainay. Ka dia mankasitraka anao zay fa mbola omenao ny teninao hoe aza manahy ny ampitso ianareo fa ny ampitso hanahy ny azy ka dia katsao ny fanjakan n'Andriamanitra sy ny fahamarinany. Mampianara anay mba hijery ny zavatra any ambony fa tsy ny aty amin'izao tontolo izao izay feno kalalao sy harefesina ka dia mba hahatsiaro mandrakariva fa mandalo izao rehetra rehetra izao sy ny filany fa izay maharitra mandrakizay dia izay eo akaikinao ihany. Misaotra anao izay noho ny famindram-ponao amin'ity tontolo andro ity, misaotra anao izay noho ny fitiavanao ary misaotra anao izay noho ny fiarovanao anay. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no ametrahanay izany vavaka izany. Amena.